Efa any Anosy be koa ianao Lilson, miaraka amin'ny Serge. Dia izay ilay izy an! Miara-miasa amin'i Serge Rasolo tsy resy ianao izany izao, higadra lava, mpangalatra tanin'olona malaza ao Anosy be Hellville ao. Haiko loatra, anontanio an'ahy izy io, gadra lava io, ga efa nigadra io tamin'ny halatra tanin'olona tao Anosy be tao tamin'ny andron-dRavalomanana. Iarahanao miasa. Tsy normal, za vao une fois ianao vao nommé teo ianao za manina e manina izany le gasy indray hoa ty. Hisy hitomany indray eto andro any, inona tokoany? Mitomany daholo ny olona rehetra rehetra. Aiza le prescription acquisitive aiza? Fa maninona izany ireo gasy rehetra rehetra nanajary ao anatin'ny 30 ans, 50 ans, 20 ans ireo a, tonga dia lasa misy tompony tampoka izany dia miaraka misoroka be tonga dia miaraka amin'ny UC, dia aiza ianao izany amin'izay? Mody mikabary ery ianao manao lela mamy. Tsy fitiavan-tanindrazana ny anao, tsy fitiavana malagasy fa fitiavan-tena. Amelomanao vady aman-janaka anao ny halatra. Ao Mampikony ao koa henoko a. Misy tany be ao karakarainareo sy faniry kisoa. Fa ok, ataovy ny faraherinareo, manangona, ataovy ataovy feno hatrany anaty lava-body ny fianakavianao, ny zanakanao, ny vadinao, ny harenan'ny Malagasy. Ataovy! Satria nareo zao ny eo, zay le niadivana niadivana, nareo moa zany tsy niady e, fa tonga nareo de nitaingina tolona fotsiny tonga teo. Asa hoe ohatry ny ahoana loatrany. Hum. Zao a, lazaiko anareo ny olona tsy tokony tsy tokony hitondra firenena handray anjara amin'ny fitantanana firenena. I Antel Antel Maraparany Bois de Rose, i Ontiana Realy sy ny vadiny nitsoaka tany Afrique du Sud a, nangalatra miliara. Rolly Remercia, mpanongam-panjakana manao a, mahay atsy a, mahay aroa a, Zay no nahatonga anazy migadra sy ny sisa sy ny sisa reny satria mahay atsy mahay aroa. Siteny, Daya, Daya Kofali, Faniry kisoa. Misy procureur anakiray an, mpanala ny sazin'ireo fotsiny fa tononiko anareo ny anarany. Rehefa fa tonga ny fotoana. Misy général anakiray an, naman'ireo, i José iny José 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 iny, sipa Faniry kisoa iny nandoro ny rova Manjakamiadana araka ny henoko. Tamin'ny 2000, tamin'ny 1995 izay. Ireo olona voatonoko ireo a, ankoatry ny mbola tsy tsy voatonoko mbola tsy tadidiko, tsy azo omena fitondrana ireo, miteny anareo aho. Fa ireo tonga dia business fotsiny ny fiainan'ireo fa tsisy hanao, tsisy hoe mody manao asa soa kely ireo a, ataoko hoe. Tsy tsy 1% ny business-n'ireo fa sisak'izay dia fiainan'ireo. Ka zao no teneniko anareo. Tohizako kely fa sady mahandro laoka ka sao dia may eto. Dia ireo tsy azo amena fitondrana intsony ireo fa efa hitantsika izany izao ny zavatra ataon'ireo a, fa mameno paosy fotsiny ireo. Ilay mpitondra variana mitondra any ambadika any dia izy mianakavy manao business aty ambadika aty. Ao anatin'izany koa misy amin'ireo efa-dahy miara-miasa amin'ny PRRM ireo tay be konko. Fa dia teneniko anareo hoe zay foana ny zavatra misy. Ny mpitondra variana mitondra dia ry le tsy hovanona ambany fahefan'le mpitondra rehetra rehetra mpanararaotra. Aty andafy aty tsisy tsisy intervention zany aty. Aty tsisy an'zany hoe mahafatapatatra procureur e, mahafatapatatra juge e, mahafatafantatra police e, mahafatafantatra mpiasan'ny domaine e, mampia- tsisy an'zany aty andafy aty. Na any aminareo any Madagasikara any foana no misy an'izany zavatra izany. Ie, ho an'izay leo mijery anah aloha ny tonga dia akapohy amin'ny vato ilay téléphone, vaky ihany rehefa ohatra ka tsy bloquer anah na hi-zapper an'ilay izy, ok? Hum, fa za tsy maintsy miteny. Izay tsy tia anah tonga dia akapohy amin'ny vato ilay téléphone. Na rehefa tsy hay mi-manipuler an'ilay Facebook sy ilay téléphone dia akapohy amin'ny vato dia vita, dia tsy sorena mino anah. Fa izy izay. Mbola tiako ilay Nosy Be Hellville anareo matoa mbola miaro aho en attendant an'ilay province autonome. Aleo nareo mihitsy ny province autonome any, osta, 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 c'est pas grave. Anareo any mi demerde any nareo rehefa avy eo rehefa alailain'olona ao ny taninareo, manaova, tonga dia omeko conseil dia izao omeko idée hoe manaova page ohatranà dia tonga dia ataovy fotsiny hoe lanceur d'alerte ny asan'iny olona iny raha vao misy pépin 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 ary dia tonga dia lancer ato anatin'ny Facebook ohatr'izao ataoko izao, mi-protéger anareo ohatran'izao, mi-soutenir anareo ohatran'izao. Ho an'izay tsy tia anà. Akapohy amin'ny vato ny loha na akapohy amin'ny vato ny telefaonina vaky any na rehefa tsy hay mikirakira ilay Facebook hoe zapena na bloquena ok? Fa tsika tsy mifamelona. Zay! Ianao Lilison a! Raha zany amin'ny place-ndreo Nosy Be reo de fodorako io tômôbila maintimainty eo amin'ny port io. Io vao mitsangana eo mihitsy tonga de menomenona ny olona sady rarafana essence, tonga de essence 1 litre drrrr, de alefa tselatra any fotsiny afokiasika, tonga de may any izy. Raha za nareo ataoko an'izany io, de amin'izay io mihinan-tainy fay, tsy mandeha any aminareo an'izany intsony. Olona tsy vanona io. Aza matahotahotra olom-panjakana izany ao nareo, fa nareo ve ahoana e? Inona ny irarahinareo an'ireny? Fanjakana tsy natao biby fampitahorana fa natao hanasoa ny vahoaka. Politika atao hanasoa ny vahoaka fa tsy politika intérêt personnel. Zay. De zay ry monsieur Lylison a! Fenoy hatrany anaty lava-body sy ny lava-tay an'ny zanakao ny harenan'ny Malagasy rehetrarehetra sy ny tany Malagasy rehetra alohany a! Ataovy tsara izay mahafa-po anareo sy ry Fanirisoa, ry Dayary, Siteny, ry rehetrarehetra. Zay.